Hivadika pejim-baovao hafa tanteraka isika. Ivontoerana iray izay mampianatra ny tanora tsy an'asa amin'ny rafitra hazo ny CCS na ny Centre Culturel et Social ao Toamasina. Ny fiaraha-miasa amin'ny Ambatovy, ny olana sedrainy ary ny zavatra vitany no nanaovan'i Claudia Rasoloson sy Mamy Rasoanaivo fanadihadiana tany an-toerana. 200 metatra toratelo isam-bolana ny hazo efa nampiasain'ny orinasa Ambatovy no raisin'ny Centre Culturel et Social eto Anjoma Toamasina. Raha ny fanamarihana izay nentin'ny Frère Ignace Rafanomezantsoa, talen'ity ivontoerana ity. Hatramin'ny taona 2 lasa izay dia miara-miasa amin'Ambatovy anay, dia mahazo an'ireo hazo efa niasa avy any Ambatovy, dia ireo no fitaovana hoentin'ny mpianatra manao pratique, dia ahafahana ihany koa manao commande vitsivitsy arakaraka izay filan'ny olona angatahany aminay. Tsy fampiofanana ihany fa famokarana ihany koa ny eto amin'ny CCS. Ankoatry ny hazo avy amin'ny orinasa Ambatovy dia mampiasa karazana hazo maro ihany koa ity ivontoerana ity, raha tsy laza afa-tsy ny andrapotsy, ny palissandre, ny hitsiny, ny coco sy ny sapin. Anisan'ny mampiavaka ity ivontoerana ity ny fananany machine famainana hazo izay vokatry ny fiaraha-miasa tamin'ny région Haute-Normandie. Ankoatry ny tsena anatiny dia fantatra fa misy ireo teratany maurisiana sy réunionnais no mandray ny fanaka vokarin'ny Centre Culturel et Social. Ny tsena anatiny izao tao anatin'ny 2 taona dia ohatran'ny nosofahana loatra satria noho ny crise teto amintsika iaraha-mahalala dia ohatran'ny hoe tsy manana vola ilay olona, fa misy ny maurisiana sy ny réunionnais zany no anisan'ny mangataka fanaka, mividy fanaka efa vita. Ny mampalahelo kely anefany rehefa tonga any amin'ny zareo ireo entana ireo dia asiany marque made in Mauritius na made in La Réunion fa tsy mijanona hoe avy aty Madagasikara ilay izy. Izay no ohatran'ny mampalahelo kely amin'ny zavatra. Anisan'ny zandriny indrindra amin'ireo mpianatra miofana eto amin'ny Centre Culturel et Social i Samson. Noho ny tsy fahafahan'ny BEPC farany teo no nahatonga azy nanapa-kevitra ny hanaraka fiofanana arak'asa izay ahafahany mamorona asa ho an'ny tenany any aoriana.